dia zansika hanolo tena ho an'Andriamanitra ny hira voalahatra. Mandroso avy hatrany makeo amin'ny fandraisana ny fanasana tomposika Ravana Malala. Hira voalahatra no iraina avy hatrany. Manoloanantsika ny fanasan'ny tompo izay manambara ny fanatrehan'ny tompo sy ny fahasoavan'Andriamanitra fomba hita maso sy azo tsapahitanana. Koa mitsangano asandrato amin'ny tompo ny fonareo. Fa voasoratra hoe ianareo rehetra izay mangetaheta mankanisa amin'ny rano, ary ianareo izay tsy manam-bola via mividia ka homana, iny avia mividia divay sy ronono nefa tsy ambolana amin'ny karena. Nahoana ianareo no mandany vola amin'izay tsy hanina, ary ny vokatry ny fisasaranareo amin'izay tsy mahavoky. Miaino dia miaino aho, ka hano izay tsara dia aoka iravoravo amin'ny matavy ny fanahinareo. Ifavaka isika. Fantatray fa tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ianao, i Jesosy Kristy mpamonjy anay eo. Anao avokoa ny fahefanaritra ny an-tany sy aty ambonin'ny tany. Koa mitera sy mankalaza ary manome voninahitra anao isan'andro san'andro ny anjely tsy omby alinalina, ny mpaminany, ny apôstôly ary ny martiora sy ireo olomboavitra efa sambatra ao aminao. Avelao re ny feonay iombona amin'ny feon'izy ireo, misantatra sady ny fanjakana sy ny fiompiana hoe Masina, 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 Jehovah tu, Felonifu, Dina, Ija, Yesaure, Tisa.
aoka hoe notsika izao ny teny fanorenana ity sakramenta masina ity manao hoe fa i Jesosy tompontsika tamin'iny alina iny zay namadiana azy tena andray mofo ary efa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy raha soano ity nitenako izao menao anareo izao no atao fahatserovana dia arak'izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia hoy izy misy tro amin'ity ianareo rehetra fa ity no rako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho any rehetra ho famelan-keloka sao natao fahatserovana na ovinana misotro ianareo fa na ovinana ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny. Amen. Koa manasa anao mpandrefana san'ny tompo hitsangana hiara-mivavaka isika. Ry tompo rainy any an-danitro ndreto izay manao teo anatrehanao ny fahatserovana ny fahatongavany zanaka olona ny fijaliany sy ny fahafatesany ny fitsanganany avy tamin'ny toeran'ny maty ary ny fiakarany tamboninahitra sy ny fifona ny mandrakizay ho anay dia miandro sy mitalo amin'ny fiverenana izay mba fenoy ny voninahitra ao ny fanatim-pisaoranay da io tanteraka izao sakramenta masina izao ary mba ekeo endrik'ilay fanatitra tokana sy tanteraka naterina indray mandeha monja ho anay teo amin'ny azo fijaliana tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izany. Ry tompo rainay ny an-danitro aoka hiasa ny fanahinao masina koa hamasiny ny mofo mba hanambara ny tenan'i Jesosy Kristy hamasiny koa ny kapoaka mba hanambara ny rano Jesosy Kristy tomponay. Hiasa aminay ny fanahinao masina mba hatserovanay ho tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ny ranon'ny tomponay eto ampandraisana ny mofo sy ny kapoaka fa ny fanahinao masina no haharianao anay hamelomanao hanamasinanao ary hanomezanao anay ny zava-tsoa rehetra mianoa anay ry Andriamanitra sy tofa noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao amin'i Kristy fa amin'ny anarany no hangatahana izany. Amen. Koa ny mofo izay vakintsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy izay novakiana ho antsika satria iray ihany no mofo isika koa dia teny iray ihany na dia maro aza fa isika rehetra dia samy mandray amin'izany vatana iray izany avokoa. Ary ny kapoky ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana amin'ny rano Jesosy Kristy tompontsika dia ny ranony fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika ho famelan-keloka. Koa satria hodidin'ny mpahotana sy voapetipetinota mandrakariva ny nofontsika dia andesika iombona amin'ny vavaka fanetretena manao hoe Tompo tsy mendrika atao hoe zanakao aho. Tompo tsy mendrika nidiranao ao ambanin'ny tafitranoko aho. Tompo tsy mendrika nitsipona izay sombitsombony latsaka avy amin'ny latabatra ao akory aho kanefa hoy ianao hoe zay manatona dia tsy mba ho lavitra mihitsy. Amen. Dia hoy Jesosy Kristy tompo andeha fa efa voavoatra avokoa zao ny zavatra rehetra. Amen. Mahazo toerana ireo mpandray fanasany tompo a mandalo io ny dekona raha mpandray fanasany tompo ianao dia mitsangana miaraka amin'ny ray W dia mandray a ny mofo sy ny kapoka dia miara mipetraka raha tsy mbola mpandray monao izany dia mipetraka tsara miandry indray ny fotoana noloranao tena ho an'ny tompo.
ento kazarao ampifaliana ho an'ny mpianakavy finoana ireny. Efa voateny